hitra amin'izay arintsika toizantsika le teo a ny fifadikanina tsy izy zany dia izao hoe faharoa azafady toy an'le teo dia ary raha mieritreritra ianao hoe hifadianina mba hazo valim-bavaka efa voavalintsika teo le izy a hoe tsy azonao manipulena amin'ny grève de la faim zany andriamanitra fa ny andriamanitratsika dia andriamanitra souverain zay tsy azo anaovana grève de la faim andriamanitra fa manao ny sitrapony fony izy fa ny andrasany amintsika dia ianao miankina aminy ianao matoky azy zay ny atao hoe finoana fianteherana amin'andriamanitra hoe tsy mahavita ianao a dia mila anazy ary ny tena tsara ary dia miditra ao amin'ny sitrapony tokony nidirantsika zay teo fa tena nitapahako ley satria be resaka loatra teo tena tanjona zany ny atao hoe vavaka dia zao hoe mamela an'andriamanitra anao ny sitrapony eo amin'ny fiainany ary ny vavaka atao dia ianao miditra ao amin'ny sitrapon'andriamanitra tena farany tsara indrindra ho antsika kristianina zany fahasambarana indrindra hoe tafiditra ao amin'ny sitrapon'andriamanitra ianao ka la zavatra angatahanao dia sitrapon'andriamanitra dia azonao araka an'izay le izy fa ozy izy ny efesianina toko fahatelo hoe andriamanitra ny mamaly mihoatra noho izay angatahntsika tsy mamaly latsaka zany izy hoe tsy nomeny ty dia zavatra mosimosy kely nomeny ianao fa matotsy omeny ity dia misy tsara lavitra zay ho manao anao alleloia zany ny andriamanitratsika zany ny andriamanitratsika ka ny fifadikanina tsy izy faharoa zany dia zao hoe mifadianina ianao mba atsara ny fiainam-panahinao betsaka manao zany a mifadianina mba hatsara ny fiainam-panahina natonga an'io voalohany ho a dia lay gnostisisma tena avany mihitsy ny hoe tia nofo ty sady paoly koa moa miresaka nofo sy fanara teo tia nofo ty dia ratsy foana noho izany a ampijalio ty aza homena haniny ty dia rehefa tsy homena haniny tia nofo ty a dia miena ny asan'ny nofo dia miakatra ny ara-panahy zany ny fisainan'ny kristianina be dehibe miampy ny fandraisana diso ny teniny paoliny amin'ny resaka nofo sy fanahy mandehana araka ny fanahy dia tsy hatateraka amin'ny filan'ny nofo ianareo ia zany hoe aza mihinan-kanina dia mahatombo ara-panahy ianareo e ny fandraisan'ny olona azy fa tsy izay ny lazainy baiboly mba hatsara im-panahy kôlôsianina toko faharoa andiny faharoapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo dia zao ny lazainy kôlôsianina toko faharoa andiny faharoapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo raha niarany maty tamin'ny kristy ianareo ka efa afaka amin'ny abidim-pianaran'izao tontolo izao satria maty kristy dia miara-maty aminy a amin'le fahasoavana iny afa hantsika mampianatra an'io tsara mombanaio hoe miara-maty amin'ny kristy dia miara-mitsangana aminy dia tsy za tsoa ny velona fa kristy ny velona atao anaty dia rehefa miara-maty amin'ny kristy a dia afaka amin'ny fombafomba n'izao tontolo izao nahoana ozy izy nareo ny tombela velona amin'izao tontolo izao ihany ka manaiky didina hoe aza mandray aza manandrana aza manendry kena hoe miteny frantsay hoe ne goute pas ne touche pas ne mange pas maninona mbola olona mefa miara-maty amin'ny kristy ve dia mbola tenenina ihany hoe aza mihinana ny ty ty tsy azo hohanina abidi azonareo ny abidi ny zazakely ny tenenina an'izany hoe a manaova an'izao aza manao an'izao fa inareo efa miara-maty amin'ny kristy efa nitsangana niara-nitsangana amin'ny kristy efa olom-baovao ianareo zao efa velona ho an'andriamanitra ianao zao tsy velona ho an'ny tenanao ntsony ianao zao fa velona ho an'andriamanitra maninona ianao mbola manaiky ihany a ho tenitenen'ny olona hoe aza manao an'izao aza mihinana an'izao aza mihinana an'izao ozy izy hoe izany zavatra zany ange ozy izy zavatra io hohanina tsy hohany io leviny zany rehetra zany rehefa ampiasainy zay tsy mitondra anao inona ny iny le hamburger ny hoaninareo iny ane ka ho leviny iny rehefa aveo dia voakary tsy mitondra ninininona hoanareo le iny e na afaka n'le anohanana kely teo fotsiny sy le torimaso ny tadiavina teo fotsiny iny leviny iny raha vao ampiasainao dia vitany aminy ozy izy leviny zany rehetrarehetra zany rehefa ampiasaina fa ditsy fampianarana va amin'ny olona ihany zany azotsika satria tsisy ny didy zany ao amin'ny baiboly ao amin'ny lalàna tsisy miteny an'izany fa fampianaran'olombelona zany izany rehetrarehetra zany zany le hoe
aza mihinana an'izao zany. Raha hitsitsika, ny fifadian-kanina dia ankalazaina ho fahendrena ny fivavahana no terena. Fivavahana hitraitra hozy izy le anareo. Fivavahana terena, c'est la religion qui fait ça. Ny fivavahana rehetra mifadianina daholy. Ary ny olona mifadianina ny fivavahana ny olona ara-panahy indrindra amin'ny fivavahana amin'ny religion rehetra. Dia izay ny fifadian-kanina dia ankalazaina. Azonareo mahatonga anahy miteneny hoe fifadian-kanina satria ity aza mandray aza manandra nandra aza manendry. Io mahatonga antsika hoe le zany rehetrarehetra zany zany dia fifadian-kanina ankalazaina fahendrena ny fivavahana ny loterena sy fanetretena aitraitra fanetretena diso. Mody hoe manetry tena ianao fadianina rehefa eo dia fampahoriana ny tena. Io dia mampahory tena ana dia tsara dia fanaona mafa ie dia mpitombony hafanahy dia simbana ny nofo mpitehana ny nofo dia mitsaly ie fa ino mafaly mihitsy le mijaly rasa tena faly mihitsy zao andriamanitra mijery anahy inona be io a. Zany rehetra zany dia ankalazainao fahendrena ny fivavahana ny hoterena sy ny fanetretena diso ary fampahoriana ny tena nefa tsy manan-kery asakana ny fampanaranana ny nofo akory. Azo tsika ny fifadian-kanina ozy izy dia tsy manan-kery asakana ny fampanaranam-po ny nofo akory. Lay asan'ny nofo rehetra voalaza amin'ny Paoly eo amin'ny Galatianina dia tsy avy amin'ny fifadian-kanina mihitsy no tsy hanaovanao an'io. Ohatra ray zafady atombontsika eny amin'ny silamo. Mahafantatrareo ny ramadan, ramadan tsy misakafo izy mandritra ny mandrapiletiky ny masoandro fa io tena zao mihitsy tsy mihinan-kanina nandrora ara dia arira atsiraviny ore fa io zao mihitsy rasany iny fa tadi letika amin'ny masoandro letika io e ray roa telo kany be amin'izay récupération isan-kariva ohatr'izany foana tsy lanintsony io rehefa faran'ny ramadan dia zaraina dia mahazo daholo zay manana namana silamo rehetrarehetra. Misy azo hoanina ve reny, azo resina ve reny fa hoano any ina vakina loafza resako izy aveo fa maninona ny ohatra zany. Fa amin'ny akapehan'ny olona mifadianina rehetra dia rehefa avy eo manao récupération, manao récupération. Ny asan'ny nofo anankiray dia nifreareana dia io le nyresahako anareo teo. Ianao zao fa firy any zao fifadian-kanina vitanao e tsy mbola nanao akory e mbola zazara-panatony ndrefany a ohatrany hoe nisy fanetretena izy eo mpanaovana azy a fampahoriana ny tena religion fa tsy masakana ninininna tena zany io azay ny baiboly mazava tsara. Dia zany mahatonga an'i Jesosy Kristy ny teneny ity Matio toko fahaenina andiny fahaenina ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo hoe rehefa mifadiannareo a aza mety ho tahaka mipetsara velatsia izay mampanjombona ny tarehany ary manaratsy ny tarehany a mba ho hitan'ny olona fa mifadianina. Lazaiko aminareo marina tokoa fa efa azo ny valim-pitiany fa ianao kosa rehefa mifadianina dia ho sory menaka manitra ny lohanao ary sasao ny tavanao mba tsy ho hitan'ny olona fa mifadianina ianao dia nyraina manginginana ny mahitanao hoe mifadianina ianao dia izy mamaly anao manginginana. Jereo tsara ny fahendren'i Jesosy Kristy a miresaka amin'ny jiosy izy eto a mbola tsisy kristianina ao Matio toko fahaenina jiosy daholo ny resahany eo ary jiosy mpifadianina indro isan-kerinandro a fa efa manomboka manova ny jiosy izy dia atao hoe mpetsara velatsia dia zao a ety ivelany no tsara le tsy fa vo ingainao ao taiparako fotsiny zay le izy. Dia efa zay ny tenin'i Jesosy Kristy aza manao an'izany nareo tia ny Jesosy Kristy efa aseho sahady eto idirantsika amin'ny tapany faharoa rehefa avy eo
hoe le antony le ao am-ponao ny ny tena jeren'andriamanitra e fa tsy le ty ivelany ataonao tsy le mampisotisotava ihany fa le ianao tsy mihinana mihitsy satria ety ivelany hita sy asa azo atao iny zay ny zavatra ambarany eto tiako anankiray fifadikanina dia ahafahana mandroaka devoly ao andiry faly Matio toko fafito ambin'ny folo andiny faefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faraika amby roapolo ao aloha hipetraka tsara maly azy fa raha raty rehefa tonga teo amin'ny vahoaka izy ireo dia nisy lehilahy iray nanantona an'i Jesosy ary nandohalika teo anatrehany sady niteny hoe tompoko mamindra fo amin'ny zanako lahy fa marary ny andro be izy ka mijaly tokoa matetika izy ny mianjerany anaty hafo ary matetika any anaty rano ary nitondra azy tamin'ny mpianatra ao a nefa tsy nahenana sitrana azy izy ary hoy Jesosy ry taranaka tsy mino sady diso lalana mandra-pahoviana no erahako aminareo mandra-pahoviana ny andeferako aminareo eto ty amiko izy ary niteny mafy azy Jesosy dia niala tamin'ny demonika sitrana tamin'izay ory izay ilay zazalahy dia nakao amin'i Jesosy mangingina mpianatra ka niteny hoe nahoany zahainy tsy ny afaka nandroaka n'iny ary hoy Jesosy taminy noho ny fakeleza ny finoanareo ihany fa lazaiko aminareo marina tokoa raha manana finoana toy ny voatsinapy ray ianareo ka niteny amin'ny tendrombohitra io hoe mifindray ery de ifindry izy ary tsisy zavatra tsy ho hainareo atao kanefa iny karazana iny dia tsy miala raha tsy avoaka amin'ny fivavahana sy ny fifadikanina io ary ka hoana ao ary Matio toko fafito ambin'ny folo andiny faefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faraika ambin'ny folo ny teny hoe fifadikanina eto aloha voalohany indrindra dia ireo ny baibolinareo Matio 17:21 dia tsy hita amin'ny soratanana tranainy maro tsy hananantsika tsony le ny soratany Matio fa nadika izy io tamin'izany mbola tsisy photocopina imprimeria adika tanana izy io dia le dika tanana tranainy le tena le avy any akaikaiky ny soratany Matio a tsisy any hoe fifadikanina io porofon'izany a jereo ny baibolinareo fa ery ambany ery io fifadikanina io mipetraka fa tsy misoratra tsara ohatran'io eto ity tsy ohatr'zao fa misy tsy haiko na aina deux na trois arakaraka ny baiboly a dia ry ambany ario no mipetraka fa tsisy satria tsy hita ao anatin'le manuscritranainy fa le tatia orina zay nadikany moanina dia efa nlazaiko anareo teo fa ny moanina dia spesialista na fifadikanina dia ny moanina no nanatsofoka an'io tatia orina ankoatran'izay ny filazantsara hafa zay mitantaran'io tantara io dia tsy manisy na de ry ambany ery ara anio hoe fifadikanina io fa fivavahana ihany ny resana mila hitantsika tsy mila jerentsika re zany ny atao hoe exegese ohatra marika toko fasivy andiny fasivy amby roapolo hoe ary hoy izy taminy iny karazana iny dia tsy azo roana amin'ny na amin'inona na amin'inona afa-tsy amin'ny fivavahana ihany dia zay dia tapitra le izy tsisy na croix kely na inkely na inona kely a tsisy note de bas de page mihitsy a ny amin'ny marika fa ny Matio no misy faharoa ny tsy nampahomby tsy nahavitan'ny mpianatra nandroaka an'le izy angeka noho ny tsy finoany e vakitsara le texte andiny faharoapolo hoy Jesosy taminy noho ianareo tsy ny fahadianina no tsy nandroanareo an'iny za velona zany aha noho ny fahakeleza ny finoanareo ihany zay ihany na tonga an'iny fa raha manana finoanana dia ohatra voatsinampiray ary ianareo dia mahavita mamindra tendrombohitra ty le hoe zavatra rehetra imindro any marika zay ny ilazainy azy inona zany resantsika zany rehefa avy eo finoana zany ny olana ampianatra ery ambony ery andiny fafito ambin'ny folo a efa nitenin'io Jesosy kristy hoe ry taranaka tsy mino
sadiso lalana mandrapoviana ny rahako aminareo mandrapoviana ny andeferako aminareo fa tsy mety za foana ve fa nareo tsy afaka anao an'le izy mihitsy eto ty amiko izy finoana ny olana ety tompoko fa telo ay ao anatin'le finoana ihany telo fahazahoana ny finoana dia tsy amin'ny alalan'ny fifadikanina mihitsy fa ava izany finoana finoana dia ava mitoriteny ary nitoriteny ava mi teniny kristy ava amin'ny fiainoana ny tenin'andriamanitra ihany ary finoana io no nampiasain'i jesosy kristy rehefa nalain'ny devoly fanahy izy hoe fa voasoratra hoe tsy nofo ihany ny velomany olona fa ny teny rehetra na vokovavan'andriamanitra fa voasoratra hoe aza maka fanahyny jehovah andriamanitra ao fa voasoratra hoe tompoandriamanitra ao ihany ny vavahanao tenin'andriamanitra foana no nampiasain'i jesosy kristy satria io ninona fa telo voalohany zany a tsy hitao anatin'ny manuscrit tena izy io fa raisintsika hoe izy ihany io satria navelan'andriamanitra misy e tro maninona zany fa hiditra amin'le tena izy mantsika zao faharoa tsy nory zareo nory zareo tsisy finonana tsy ampy finonana na tonga anazy sy naroka devoly fa ry zalahy zany ny eritreritra hoe tonga le ah marary ty fa mba sitrano kely ty zanako ty fa zao ny aretiny iavy ry zalahy as tsika ndray mpianatry jesosy vitatsika io zay foana nyfanaotsika kristianna tsika mpianatry jesosy firy taona tsika niaraka taminy vitatsika io miala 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 tsy ny ala miaizan'la devoly mihitsiny tsy ny ala eo vao hoainina be kay tsy afaka le izy fa ahoana ary ahoana ny tsy nahafahanay namoaka an'le izy zay sisany nataondry zalahy satria ny tehatra tamin'ny herin'ny tenany izy de vakio tsara le izy teony eo ihany vao nyteneny jes izy avy le tari izy tamin'io a avy any tandrimbohatra n'io vatare izy tamana be ry petera hoe andao tsika anaotranolay ka izy sivilaty miasa mafy mandroaka amin'ny ana amin'ny herin'ny tenany miala tsy afaka rehetsy hoe andao tsika ijanona ty karaha ihany a nidina vany izy mandre debabe inonany aho ah tsy voaroaka olo le izy de ozy izy jesosy hoe ay verena amin'ny herinandro fa mbola ifadianina za ve ny tantara no teony eo de nyroan' jesosy kristy le izy fa tsy nila nandeha fadianina izy ahoana tsy zany donka tsy resaka zany le izy zany tsy resaka sakafo hohanina hoe vilia firy zay navelanao iarakaraka vilia tsy hohaninao mampialan'io fa raha mbola misy vilia eo de tsy miala mihitsy io tsy resaka zany izy ty ry zareo a tsy resaka zany izy ty inona am'izay ary le izy ay fa efatra farany a de baiboly aloha tsy milaza hoe le karazana demony io ohatra zao ina le ohatra zao hoe le legiona ave io sa le ino io le ino io tsy nilazainy fa ny zavatra teneny fotsiny de hoe iny karazana iny de tsy miala raha tsy avoaka amin'ny fivavahana sy ny fifadikanina zany hoe tsy le demony rehetra zany no avoaka fa iny karazana iny tsy zany ny fomba famankinana io ny karazana iny tsy mivoaka raha tsy hoe fivavahana sy fifadikanina fa tsy ny demony rehetra fa hitatsika eo amin'ny matio toko fafito a le olona ny teny hoe tompokotompoko tsy efa naminany tamin'ny anaranao va izay tsy efa nandroaka demoni tamin'ny anaranao va izahay reo zany navita nandroaka demoni satria tsy sanyteny reo raha ohatra tsy nety mivoaka le demoni satria izy tsy fadianina fa mivoaka mihitsy le demoni fa ozy jesosy ahoana ozy jesosy tsy fantatro akory ianareo atr'izay atr'izay mila amiko ianareo mpanao meloka ao fa tsy hoe eh nareo tokoa aloha tamin'le nandroaka demoni ohatra nytadidiko fa efa voan'ny alzemera de tsy tadidiko tsony nareo zao fa ela loatra zany e tsy zany teneny fa nataminareo nandroaka demoni ary mbola mpanao meloka ary tsy fantatro nefa nareo navita nandroaka demoni sao de everina tsy mbola nahita ve anao fa mpimasiny mavita mandroaka demoni e mopera mandroaka demoni e ny silamina mavita mandroaka demoni e
mavita tao any. So te verina hoe ino ma arapana mavita tao any fa ity karazana ty zay fandemony rehetra tsy voatery hoana amin'ny vavaka sy ny fifadikana zany fomba famakiana baiboly ela jerentsika tsara zany zay misy demonia zany a tsy bilansy zany iny karazana iny dia tsy miala raha tsy avoaka amin'ny fivavahana sy fifadikana iny amin'izay raha ny dikan'ilay fivavahana sy fifadikana ny dikany hoe fivavahana dia le hoe andriamanitra rainay rainay amin'ny anaran'i jesosy kristy misaotra anao zay noho ny tombolandro zay menao anay ary nyfona aminao amin'izay raha tsy mety nataonao anay blablabla amin'ny anaran'i jesosy amen zay ny atao hoe fivavahana ary ny atao hoe fifadikanina dia tsy mihinambary mandritra ny firy andro arak'izay tratra zany ve io tsy zany io tompoko tsy zany tiany jesosy kristy tenenina ny olana eto zy tsika dia natoky tena loatra amin'ny mpianatra tsy ny ankina tamin'andriamanitra fa ny ankina tamin'ilay hoe zay efa mpianatra zay efa hitanay foany jesosy mandroaka demony izany anjaranay zao fa le ritsy hitanynalehany pere fa vitanay io miala miala tsy ny ala le izy de anao zazakely efa polo taona io ve dia ahavita androaka demony efa tamin'ny andro ny atamasiava non c'est pas possible mila fiakinana amin'andriamanitra mandroaka niny karazana iny zay ny atao hoe fivavahana tsy zany ve ny atao hoe vavaka fiakinana amin'andriamanitra fianteherana amin'andriamanitra fangatahana fahasoavana amin'andriamanitra zany ny atao hoe vavaka tsy amin'ny herin'ny tenanao ny anaovanao azy fa amin'ny herin'andriamanitra ao anatinao zay ary ny fifadikanina dia inona ny dikany mila fanalana ny maizy azy za efa zao miaka vitako io za efa zao tena vitako no mila velanao zay mba enao anao zay mpia le fototra mihitsy ny ambaran'i jesosy kristy ao le motivation any anatiny apetraka jesosy kristy fa tsy le fomba ety ivelany hoe rehefa manao zao io dia mivoaka dia rehefa manao zao ianao dia mivoaka io tsy miankina aminao io miankina amin'andriamanitra io miankina amin'i jesosy kristy io zay no natonga hoe jesosy kristy tonga dia mavita le satria izy dia miankina amin'andriamanitra foana ny fiainany rehetra satria izy dia nefa nafohina ny lanitra rafohiny ny ainy fohiny a amin'ny fiainany rehetrarehetra dia mafoy an'izay izy didina tonga olombelona dia teny eo izy dia navita nandroakan'iny fa isika dia mila miankina amin'andriamanitra isika mila mamela le za le moi le go eritreritra hoe za efa zao dia mahavita an'io a tsy vitanao io izay tompoko ny dikan'la fivavahana sy fifadikanina ary zay ihany koa nidirantsika amin'le hoe inona amin'izay ary la fifadikanina araka amin'ny baiboly